Am-pifaliana ary havana no azontsika mihaona toy izao rehefa mpizara ny Tenin'Andriamanitra, mihaino ny Tenin'Andriamanitra ary indrindra andraisantsika safokafom-panahy ho antsika ho dinihinao amin'ity tontolo andro ity. Ho aminareo izay olona voantso, malalo amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Sabotsy sivy novambra 2024, Ibanjinantsika ny lohahevitra hoe Hihaino ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitro ô, tafatoetra ny foko. Ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny fihena maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaka eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata any ambony lanitra Ianao, Andriamanitra ô, ary aoka ety ambony tany rehetra ny voninahitrao. Amen. Misaotra anao zahay ry Ray Loza taon-jobily izao Ireo asa izay natao Hapetrakay mba ho anao Ireo 50 taona Niarahana niasa Tsy navelana ho foana ireo ezaka izay voakasa. Hihira ho an'i Jehovah raha mbola velona aho. Ho ren'izao tontolo izao hoe voninahitra sy dera no atolotra ho anao ry Ray. Mino zahay fa teo ianao, ry Andriamanitra Tsitoha. Nampitombo ireo talenta zay niderana anao Jesoa. Iezak'izahay anio ny hanatsara izay natao ka raha misy mitadino eo ianao mihaino ny zanakao. Hihirao ho an'i Jehovah raha mbola velona anako. Ho ren'izao tontolo izao hoe voninahitra sy dera no atolotra ho anao ry Ray. Hihirao ho an'i Jehovah raha mbola velona anako. Ho ren'izao tontolo izao hoe voninahitra sy dera no atolotray ho anao ry Ray. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mpampahery Ianao. Andriamanitra mpampandresy ihany koa manoloana ny zavatra izay ho sedraina. Mankalaza sy midera ame voninahitsy Anaranao Masina izahay Tompo ô. Ary dia mahatsiaro ny tenanay mandrakariva fa mpanota izahay. Koa mandohalika eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay, mamindrafo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midirana aty anatinay. Manjakà aty anatinay amin'ny fihenoana ny Teninao. Hanafisanay ny fihavaozana amin'ny finoana Anao ary indrindra ahaizanay miaina ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny fonena ho antsika amin'ity anio ity ry havana dia ho hitanao ao amin'ny epistily nosoratan'i Paoly ho an'ny Efesiana. Efesiana toko fahadimy ka ny andininy fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny faha-21. Mivaky toy izao, amin'ny anaran'i Jesoa. Koa tandremo tsara izay fandehanareo, mba tsy hitondra tena tahaky ny adala, fa tahaka ny hendry. Kararaoty ny andro azo anaovan-tsoa, fa ratsy izao fiainana izao. Ary noho izany dia aza manao adaladala, fa aoka ho fantatrareo izay sitrapon'ny Tompo. Ary aza ho mamy divay ianareo, fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy. fa aoka ho fenoina ny Fanahy. Ka mifampilazà amin'ny salamo sy ny fihirana ary ny tononkiram-panahy, dia mihira sy mikalo am-ponareo ho an'ny Tompo. Misaotra an'Andriamanitra Ray mandrakariva noho ny zavatra rehetra, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompontsika, sady mifanaiky amin'ny fahatahorana an'i Kristy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana. Mofon'aina nandrenesika teo, Efesiana toko fahadimy andininy 15 ka hatramin'ny faha-21, dia milaza ny tokony hiainana ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Ary hoy ny andininy fahavalo ambin'ny folo, Raha azo mamy divay ianareo, fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy, fa aoka ho fenoina ny Fanahy. Inona ry havana ny dikan'izany? Dia handresy ny ratsy. Dia ho resena ny ratsy. Ny teny hoe ho fenoina eto araka ny teny grika nandikana azy dia izao no ambarany, nofenoina miverimberina. Izany hoe tsy maintsy fenoina lalandava fa tsy azo atao latsaka mihitsy. Izany hoe sady miverimberina ny famenoana azy. Hitarika antsika amin'ny fananana hery handresy ny fanaranam-po amin'ny ratsy ry havana izany, ny fangatahantsika mandrakariva ny Fanahy Masina mba hameno antsika, ka tsy ho sasatra isika mangataka izany amin'Andriamanitra satria olona malemy sy mora lavo isika. Hihaino ny te-mpanaraka an'Andriamanitra dia izao, tehirizo ny finoana. Fitehirizanao ny finoana, zava-dehibe io. Ny Fanahy Masina no manampy antsika amin'ny fahatsapana finoana velona sy miasa ao anatintsika. Tsy maintsy tovoizintsika amin'ny alalan'ny Soratra Masina anefa izany, ary tonga fiainantsika ny fivavahana. Manomboka ny andininy faha-19 ry havana nambaran'i Paoly izany fisehoan-javatra ateraky ny fanifenoan'ny Fanahy Masina izany, ka iasan'ny finoana voatahiry ao amin'ny fiainantsika. Dia tonga ohatra tsara isika araka ny tenin'i Jesoa hoe, Ianareo no fahazavan'izao tontolo izao. Hoy ny Tompo hoe, Kanefa, Raha avy ny Zanak'olona, moa hahita finoana ety ambony tany va isika? Fanontaniana mipetraka izany ry havana, azontsika mandinika ny tenantsika ny amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra izay iainantsika. Dia izao ny handresena ny ratsy ary ahaizantsika mitahiry ny finoana. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao izay milaza ny amin'ny tokony hiainana ny toe-panaraka an'Andriamanitra, dia ny handresena ny ratsy, ka hahitahiry ny finoana avy aminao Jesoa. Mivavaka izay ho an'ireo tetikasa sy fikasana tsara maro, na ny amin'ny foibe, fjkm, sy ireo sodam-paritany ary ireo fitandremana sy fiangonana rehetra. Tompo ô, minolo-tena ho Anao izahay, ary manavao izany koa, ka miaraka aminao amin'ny androm-piainanay rehetra, Dia tahio ny fanoloran-tenanay ho Anao amin'ny fiainana amin'ny famonjena nataonao ho anay. Tompo ô, tahio ny firenenay, iasao ny nosinay. Hombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, ka hositraninao ireo marary. Ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo sy kola ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny asany sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay, Ilay efa nitsangana tamin'ny maty ka nampiandrinay nivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie ny Tompo ka ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra anie ianao, tahaka ny nanambinana ny fanahinao ihany, hatramin'izao ndraika ho mandrakizay mandrakizay. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.